ny tantara eto amin'ny RDB. Ireo vinanto vaviko. Nosoratan'i Njarasoa Mioralalaina Patricia. Ho velomy ny taina nantenaina. Miaraka amin'i Vanintsoa. Anjariliva. Ony Mihajanirina. Ary Salohy. Tovo Razanamamonjy sy Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanantontosa. Vita ihany iny raharaha amin'i Paoly. Asa na dia nasesi-pitiavana ohatry ny ahoana ireto zanako telolahy ka tao anatin'ny taona iray monja, samy nampaka-bady avokoa. Nila tsy haharaka ny aina tamin'ny fikarakarana an'ireo pitsopitsony. Nandeha sahala amin'ny rano ny vola. Amin'io ry zareo tsy misy manomana. Enao daholo ny nianteherany. Sady amin'izay efa teren'ny kibo avokoa. Elana tamin'ny vavan'olona dia voatery naroso haingana ny raharaha. Mbola tantara hafa koa ny fiandrasana tafika. Izay mety ho fiaraha-monina eto koa tena mbola ankamantatra. Ahitry ndry korzety. Vadin'ny mpirahalahy ireo? Soa ihany aloha fa efa nahavita trano ry Pierre dia efa nifindra e! Za koa moa tsy mba niteraka vaviko, dimy lahy be izao. Mampime koa nge ireto ankizy e! Paoly an 25 taona efa maika be hanambady. Ry Prosy indray efa 40 taona, tsy miasa saina amin'izany. Esonin'ny olona fotsiny hoe manao vadin-dreniny. Nga moa izy mivaky loha akory? Ee, aleo koa izy hiaraka amiko eto ko. Iza moa no mba ho namana hiadiako hevitra eto? Ny rain-dry zareo moa dia efa iny efa maty iny. Za koa ty efa mihosa ihany ko. Humm, ndeha hanongon-kanina aloha fa sao dia taraiky eto ny sakafoko fa lozako mamisavisa eto fotsiny. Aleo le taim-pirako ao no asiako ravitoto, asiana amin'ilay ambina menaka iny. Draiss! Minosanosana tsara le tenda lahy beako iny. Ô ry Prosy a! Prosy! Prosy! Hey! Mifohaza hoa! Maninona raha tsy manaitra tampoka? Mifohaza! Ny olona mbola manonofy mitolona henakisoa sy voanjobory. Tss! Zay indray ianao! Tapahanareo le izy. Aza mahatsiravina eo ianao an! Miherena teo! Nga tsy hiasa? Iza ary no teny anareo hoe andro fiasana androany e? Nareo koa efa manao retour d'âge mandreraka be tsy. Hum. Fa nanomboka oviana indray moa izany no lasa andro tsy fiasana ny zoma? Oay. Hay tokoa moa androany mbola zoma. Maninona koa ary no tsy natao telo andro ny week-end e? Zay, zay le toe-tsaina tsy mampandroso zay. Hum. Tapaka ny hevitro. Hirotsaka ho filoham-pirenena aho amin'ny herintaona dia. Hum. Zay mihitsy no ataoko. Aiza no ahitanao un milliard hein? Hamaky banky aho aloha, andeha hanangona soldat manomboka izao. Dia raha tratra dia ahoana? Inona koa moa izany no idiran'ny maha filoham-pirenena anao amin'izany e hein? Tsy misy hoe tratr'izany ka! Ny hanaovako filoham-pirenena indray Bof, mba hanova lalam-panorenana e! Hoe ampiana zoma ny week-end? Aa, efa mirediredy marina. Aa, reraka tsinona ko! Aiza ko sabotsy sy alahady fotsiny ve ny week-end? Ny hakamoanao no be dia be. Atoandro ihany ny andro. Miherena teo. Tsa, nofiko mbola masiro be iny ve rangaha? Ho tara eo ihany an! Hum! Mikisina velona sahala amin'ireny araldite ireny. Dia misasa aloha vao miomana. Tsy hoe mody samy variana dia atsofoka fotsiny ny kiraro, ny nify tsy borosina dia lasa. Gagam-bahoaka any ianao. Ataovy moa e! Nareo koa be menomenona sa. Dia efa miteny anao aho zay an! e! Tsy ampafirin'izay tia fahadiovana nareo mianakavy e! Amin'ny enina maraina dia miseho mikofokofoka be ao. Ny olona ange mbola matory daholo e! Hisy! Tony ny te ho ratsy torimaso kamo velona amiko. Ka ianona no tsy mahita toriko? Ny olona mikotabaisina vao maraina eo. Inona akia ny hidirana? Nareo no tsy liam-pivoarana. Esy! Za tsy maintsy manadio ny tranoko ry anona a! Tsy dia tianareo foana ny atao. Ie! Dia mitady ahy zany deto be io? Hum! Misy mivazivazy amin'ny anona mantsy eo an! Rehefa tsy faly ry anona dia ndana mitory a! Ny olona ve tsy hanao ny raharahany izany? Miseho milay le tavin'olona be ty! Hum! Andraso moa e! Ho ataoko lao monina eto! Tsy hay marina hoe iza an! Tsy ahoako e! Nareo izay tsy ampy sakafo io koa ve e! Sady mahia velona ho fifisana olona! Mimenomenoana eo! Tsy ahoako ranona a! Aiza e! Aleo aloha milamina fa mamizaka be ilay mivazavaza be eto. Sady toa vao mainka kosehany mafy be ny tranony. Hein! Aleo hanao eo ihany! Izay raintsika tsy tamana eto. Inona nampiorakoraka vao maraina anareo sy dia tao? Izaho mbola tao am-pony dia tsy afa-mikofoka. Mahatsiravina aky ilay kiala vorontsiloza be iny a! Tsy misy hakana aina maraina ve ke? Vao amin'ny firy izy dia efa mikoso-trano? Eny tokoa aky! Tsy hita hoe maika ho aiza na hoe hanao inona. Sa mba manao fanatanjahantena vao maraina ramatoa? Tsindry madinidinika amiko ny betsaka e! Fa ho ataoko mahita io! Viko ny anaran-kendry! Ataovy mihitsy retsy a! Za manohana an-dry avy ato afara. Raha mila fanampiana ndry aza misalasala miantso. Potserintsika ny taviny iny dia miparitaka! Eo akia mba omeo poti-tsavony kely aho. Hanomboka indray Reniniataka. Reniniataka hoe akia! Ndry koa. Dia borosy koa akia raha vita ny an-dry a! Ndry ity kia tena mora manana tsy laitra a! Aiza koa hoe vita kindrana foana ny fiainana? Ndry aza be vava eo a! Tsy ampiako eo ndry hiady amin'ny tavy fa ataovy moa o! Mbola asiako sira any amin'ny ramatoa be io e! Sady miseho misolelaka be ihany no mahakamo aminy. Hein! Eto indray tsy misy resy tsy miady izany e! Izany mihitsy e! Dia ahoana akia Dety a? Humm, manimanitra ery izy izany. Humm, inona koa akia ny manitra eo a? Trondro nge nendasiko ato e. Oay akia! Nareo akia mpanakarena a! Aza mahalatsaka eo kokoa ndry a! Mpanakarena ahoana? Andro alarobia io kosa ve akia nareo mahita trondro be? Jereo reto izy! Ah! Feno mihitsy ny vilany! Ny saosiny amin'io hum! Oka fotsiny! Mba netinety akia ny aferan'i Peraly omaly a! Laoka nentiny io! Sady io koa no mba. Ah! Hay koa kiala efa angaha akia! Ssss! Aza miteniteny aloha! Ny ahy ange mbola kely be e! Tsy mitovy amin'ny anareo! Mitovy ihany izany ko! Ny ahy ary mbola tsy misy roa volana akory. Ny ahy raha vao mitsaikako. Tsy ilaiko bebe resaka ny amin'izany ndry a! Mifanaraka ihany izany tsika telo. Mety tapa-bolana eo ny elanelany raha hisy. Ie, ny mince efa roa volana angamba raha tsy diso a! Mitovy izany. Mety miara-teraka aza tsika. Soa aloha fa mba tompon'andraikitra tokoa reto novadiantsika e! Vao naheno zareo hoe bevoka tonga dia nandroso tamin'ny raharaha. Zay aloha dia marina e! Mandreraka eto akia ny miara-monina amin'i kala Viky iny a! Manahaka eo io fa ataovy! Ndry aloha nahavoa indrindra tamintsika e! Nenareo miditra isan'andro ny vola. Nenay ve akia isam-bolana? Hum, ela loatra. Aza dia mahasosotra eo koa ndry e! Za takalo? Raha vitan'izany moa izy ity e! Jereo ity ndry! Botrabotra kely mahafatifaty ery. Tsy mba ohatry ny kala vika. Za kosa aloha mbola ngezangeza e. Iny akia tena diso maozatra kosa ka. Sa ahoana ozy ndry? Rehefa tsy mahay mipetraka iny an, ho korontaniko hatramin'ny farany. Ataovy mahita akia. Za manohana an-dry ato afara. Maivana kely amin-dry ny ra-adversaire. Hisy tonga farany indray ve akia mba mitady hanjakazaka? Hita hoa akiko, nefa tsy misy apoaka akory. Fa zao marina akia, eo akia za mba ampindramo lapoaly mba hanendasako ovy a! Zay zao mba takatray. Ary ilay antsinay ange mbola tsy naverinareo e! Nareo tena tsy manaty-mindrana mihitsy ka! Hay, adinodinoko akia! Eo fa ateriko avy eo. Amoasako vetivety fotsiny. Dia mba asiontsikana menaka kely moa akia ilay lapoaly a! Any! Tsy ampy amidiko menaka ange akia ny volako ao e! Hanomboka indray Rasaolina sy ny hafetsifetseny. Eo akia moa! Tsy ampy ekeo ndry rehefa miady amin'ny viky a! Misy atao tsy. Ty ary e! Dia mba ataovy betsabetsaka retsy a! Io ve dia aheno diovy e! Humm efa be dia be io! Lany eo indray ny menakay ka! Ah dia misaotra retsy a! Rehefa vita io laokan-dry io dia ao mba alaiko le afo mba hanendasako an'le ovy. Jereo! Maninona raha tonga dia mangataka saribao koa? Io mody fetsifetsy be eo. Omen-dry aho izany e! Aleo ary tonga dia alaiko ny arina vetivety a! Eh! Ary ho aiza ianao iny ry Prosy? Andeha hisotro rano any an-dakoziako. Laoka amparivan'ny andro le laoka ao an! Dia efa miteny aho izay. Le dia nareo koa zany e! Angaha ary nareo mpaminany? Haiko tsara salam-paosiko ny toetranareo e! Angala-pihinana anao le ihany, mody hoe hisotro rano. Ny olona zany vao tabataba foana tsy. Sady hay sosety be ny laoka ato! Maty aho marina! Inona no mampisento amin'izany e? Marina ihany le tenin'ilay namako iray zay. Eh! Hoe maha-bogosy ny mihinan-tsosety ve? Aa! Hozy izy hoe mijaly be tsika fa tsy mba sahala amin-dry Kevin e! Iza koa ty Kevin? Dia maninona izany Kevin izany? Any amin-dry zareo ah, ny sosety médicament. Rehefa hihinana sosety lery dia tambatambazan'ny mamany ery hoe avia ety Kevin ah! Ao médicament. Ato amin'ny tanàna ve nama ny sosety tonga dia traitement tsy akiato mihitsy. Olombe io koko mbola mahita hidongy akanina. Io no misy, rehefa tsy hihinana ianao an, dia mitsingidina. Mama kosa e! Dia aiza izany ny hanahazako amin'izao? Toa fenoinareo daholo ilay tady? Oadray oa! Olako ve izany e? Ary sao dia ary nareo dia mihevitra hoe nareo no rôle eto amin'ny tanàna an? Samy vinanto izao ihany ry anona a! Ze tiako ry anona a! Afaka manorana na manavandra rehefa tsy faly. Tch! Isan'andro toy ny ka mila ady foana. Tsy fanalana ratsiana ange akory ny aty e! Tsy misy mila ady aminareo eo e! Raha manana fahaizana mihaino nareo maninona raha mba mahalala fiaraha-monina? Rehefa manala amby eo an! Fenoina daholo ny tady! Aiza no mba hanaovan'ny hafa? Hum! Sa nareo irery no manan-tsavony? Indray mandeha anatin'ny herinandro aho mba manasa. Nareo mianakavy ilao isan'andro. Navelako manara-po tsara. Inona moa no tokony mbola ilanareo vaniny amin'izany ihany ka? Rehefa be fehelonana dia mitenena fa tsy. Eii! Inona eny aminareo moa izany ilay tokony helonako e? Hum! Sa ve ilay tavy? Hum! Aleo mahia ihany toy izay vondraka velona ohatran'izao! Es e! Tombom-barotra io ry Anna a! Ok hazava ny resaka. Aleoko matavitavy mba hitan'ny adim-piainana. I anona io ve zao tsy enjehan'ny mpanao ranomena eh! Eii! Efa tsy haintsin'ny tavy hatrany amin'ny atidoha ka zara raha miasa ny saina. Tsy hay intsony ny tokony sy tsy tokony atao. Ouy! I anona no te ho taolan-katsaka tsy ampy menaka any. Any anona angaha? Ny olona re tsy velona mba hihinana. Nefa ihany io ve moa na ho tsetsema-kanina daholo ary ny lavaka rehetra atavy tsony? Ese! Mitady izany nareo? Na mbola folo ary tsy ampy hatsatoka e! Ndehana aloha mitady soldat sao maraha-dratra tsy lery eo. Humm. Ary inona ary izao tabataba be ao an-tanàna ao izany e? Hum. Tena olona miady izany an! Sady misy olona vitsivitsy mitsikilo eo amin'ny tamboho. Andraso, andraso haingana handeha haingana aloha. Ry lanitra ô! Loza inona ity? I Dety sy Viky mifampihantsy ady? Ha! Vavan'izay olona re izao e! Hum! Aleo sarahana fa manala baraka be. Hum! Raofy kely ireo lambako ireo a! Dia ndanako bana haingana! Ary ny ahy? Haingana! Ary ny ahy? Jereo fa naonganareo tety ambony lohako! Jereo ny kovetako vaky! He! Tsy misy vita mora eto a! Soloy fotsiny tsotra izao io! Ô rankizy a! Fa inona izato ataonareo ato izato e? Hum! Hay tonga nareo! Zao ny hagegen'ny vinanto vavinareo e! Io kanjo ry mama a! Naongany ny kovetako! Jereo anao io vaky be io! Ny tadin-damba ary mantsy jereo ny tapahany! Tsy misy anahazana lamba tsony! Olo gaigy! Eh eh! Marenina daholo a! Reto ve tena efa ratsiana aty sa lany atao e? Nahoana no dia manala bara-batana ohatran'izao? Le maivakitsaka io anontaniana e! Io no nanomboka voalohany teo. Ka ambony izany ry mama a! Le tavimandry be io no nanao an'io. Izy no miseho tsy refesi-mandidy eto amin'ny tanàna eto. Vao avy nampianariko fahaiza-miaina. Marenina hoa a! Tsy mety izao ataonareo izao. Madilo be mihitsy ny sofiko. Ka hitan'i ma. Aany tsy misy ka. Raofinareo ireo lamba miparitaka ireo. Lasa miara-manakobana. Rehefa izay an, dia amboaro io tady io. Ampio tady iray etsy ankilany etsy. Amin'izay samy manana. Dia samia mamoaka vola anaovana an'izany. Ilaiko vita haingana io an. Angaha zany nanapaka an'io? Maninona raha zay nanapaka azy ny atao manolo? Tsy te halala aho e! Tady vita ny fantatro. Efa ho renim-pianakaviana avokoa atsy ho atsy, nefa dia mbola manao hadalana be ohatran'izao ihany? Amin'io miady an-trano mampitangoron'olona? Ka hitan'ny manana. Aa, ampy izay ny zavatra hitako e! Ze asaiko atao an, atao. Tsy mila toriteny aho, tsy mila fanazavana. Aingàna, ataovy izay! Fa toa mbola laozanareo mijajirika sahala amin'ny tsangambato ihany e! Ny anona fototro zao a, ny anona io tady io. Efa hoe miara-manolo hoa, mbola mitady korotana. Aza mitaredretra eo an! Ataovy ohatran'ny fahakingan'ny vava mipetsopetsona ny fahakingan'ny vatana iray manontolo. Tsy misy adalainareo lava eto. Zavatra tsy misy antony ohatran'izao ve ny edivana e! Amin'io atao hitam-poko hitam-pirenena? Nendry mama koa zany tsy azo ivalozana. Hita ndray ho'ako. Henoko tsara ange izany e! Sao dia mihevitra aho hoe efa antitrantitra dia marenina? Za no mandidy sy manapaka eto an! Tsy ilaiko ny miady an-trano. Samy vadin-janako nareo, izany hoe samy zanako avokoa. Zao ange no mahavoa anareo ankizy amin'izao fotoana e! Manaotao foana dia bevoka. Tsy hay akory ny miandry amin'izany hoe manambady. Mbola tokony hiala sakana anefa, jereo! Aty an-tokantrano vao miseho avokoa ny hadalana rehetra. Lasa ataovy izay nanirahako anareo izay e! Eii mba hano miadana re ry prosy a! Tsy misy hifandrombaka aminao ange eo e! Tendrombohitra be iny ny varinao dia jereo, jereo sady ange ty izy e! Humm, sao dia misy vahiny ao ko. Ndry, kiako iny. Miakatra amin'ny takarina eo indray Paoly, ny anareo no mihinana azy ihany izany an! Diso maty akanina mihitsy ianao ty ka! Indrisy anefa tsy mety matavy. Angamba ianao ity omeko ody kakana aloha ka! Jereo, lany sahady ve? Humm, tsy ela amin'ny zavatra haintsika e! Zany ny vokiko nahoana ny noana no tsy hangalatra? Hum, tena grave le hatendanareo ka, marina e! Hum, ze voky ihany maharaky ny namany e! Zany ny any mbola tsy hanambadiako, manjary misy miady kasoka amiko. Ee, aleo aloha hiato kely koa aloha ny fampidirantsika vinanto vavy e! Tena tsy lasa tsony. Efa naniry sady angaha ny tsilo? Raha enao no nahita ny sahotakotaka teto omaly a! Fa naninona? Ze mpiadiady tsena hoa no mbola tsy hitako ry Brosy a! Rehefa avy namofy voanjobory izany dia manavava indray? Efa miendrika adala e! Mbola mpiantso an'i Pasy sy Peraly aho izao. Ny mahasosotra dia tsy misy manaiky diso ange ry zareo e! Hay mbo tsy nanao kialasol? Mino aho fa variana niloko izy. Solange diso fetsy loatra ko! Sady mahay atsy izy no mahay aroa. Ny azy izay azahoany tombotsoa ihany io. Ose e! Aleoko mijanona celibat aloha hatreto e! Toa sahirana izay tsy izy mamy izany e! Ao ampiako mamy e! Mirenireny ho aiza indray ty ndriko e! Hum, aleoko maka rivo-baovao. Ilay ao aminay misavorovoro be loatra ka tsy tantiko. Mitovy ihany nareo ko! Lasitra iray ny vody harona. Za indray tsy manam-bava be vazavazana izany. Ny ahy aleoko matory. Dia sady miloka koa moa ô! Mama ko! Ah, tsara ery izany anana izany e! Maninona aho izao raha mba omenareo kely amin'ity? Hanomboka indray ndriko an! Ampiana double face kely ity izao a! Masiro! Humm! Tsy dia te hiditra amin'ilay fiainan-tokantranonareo aho e! Saingy ndriko mangataka lavo ity no tsy azoazoko a! Te hanontany ihany aho hoe sao mba tsy manome vola ndry ary Paoly e? Humm! Manome izy ka! Ny fiainana kosa anie ry mama miaka-bidy isan'andro e! Tsy laviko velively izany. Izao no tiako atoro an-dRiko an! Ny fahaizana mandamina no ampinga enti-miady. Ireo filàna tsy azo ialana no vidiana voalohany raha vao mahazo vola nareo, ohatra ny vary, ny saribô, ampio voamaina ihany koa, dia azo adinoina ny savony sy ny siramamy. Vita ity ry mama, aiza no atao? Andao tsika sy mama no hiaraka hividy an'le double face e! Henondriko ve ny teniko e! Tsy fetsifetsy ratsy eo fotsiny! Amin'io tonga dia lanjainy ny harona! Andraso aloha fa mbola hiomana aho sady haka vola. Humm! Tena mbola tanora fanahy reto vinantoko ka! Dia ataovy misimisy le vola ry mama a! Oay, fa tsy raprosy ve ry aloha ry? Aleo enjehako. Andrasantsoiko. Prosy! Prosy ah! Prosy! O ry Bema! Ahoana? Tena hoe Bema mihitsy ve vao nitodika nareo e? Miaiky aho zay ka. Rasoolina marina. Dia ahoana hono? Mba ataovy hoe ange. Mandreraka be le sol. Tsy mampamanja mihitsy. Te ho atao hoe manja hono Razoba? Sao heverinareo fa mitapina sahala amin'ny mason'i Paoly daholo ary ny olona hahahahaha. Ise! Tsy ampidiriko amin'ny taly nareo an! Za ko nge tsy hiditra e! Ohatra? Niova taranja nga sa? Tsy izany fa mbola nampiatoana ny fampidirana vinanto ato an-tanàna e! Nareo hono miady hatrany sahala amin'ny mpanao politika. Tsy mbô za aloha izany a! Fa nareo koa izany le hoe hanambady tsy tapa-kevitra? Aa, aleoko aloha mijanona célibataire e! Maha be problème fotsiny le manambady. Tsy tiako le miasa ao amin'ny tribonaly. Malaika hisahirana indray a! Lazao marina ry prosy bogosy be saosy a! Eo mba sauveo kely ihany aloha mba hividianako sakafonay hariva. Banky tany indray nareo? Inona koa ary ty manjaitra atody vaky ty? Za zao atanandany beko. Tsy dia salama ny paosiko amin'izao. Eo moa rangaha a! Eo mba sauveo aloha e! Tairo fa soloiko rehefa manana aho. Efa ohatrinona ary izay no any? Mbola tsy nisy naverinareo hatramin'izao. Za indray nareo. Inona ary ty? Eo moa nama a! Nareo koa mivazizotra be masosotra tsa. Raha misy aloha nama any dia mba omeo fa aza dia ratsiratsy saina. Tairo ampidiriko amin'ny manja kely nareo. Izy tia manja kely. Kala Fiffi e! Namako be iny dia ampiresahako. Le hanambady hoa mbola tsy poince aloha e, efa hoe tsy mety mamo. Ataonareo sipa loko. Nga tsy maintsy hoe vady? Eo le vola fa tonga aty an-trano ihany. Iny ary a! Dia karakarao izay momba an'i Fiffi izay a! Calme calme, alamiko ny amin'izay. Merci pros bogos besos a! Okay! Ok. Misy rangahy ny olona dia tena tsy manana fahatsapahan-tena mandrakizay mihitsy a! Jereo nge ny loton'ny kabone e! Ha! Izay nilalaovin'ny alika mbola tsy hitako marina. Maloto mahamenatr'olona mihitsy. Raha manana fahatsapan-tena ranona nahoana no tsy nataony? Ha! Nahatsiaro voatsindrona angaha? Inona akia ny idirako? Jereo tsara ny daty, ny 23 hatramin'ny 30 ny toroko. Androany moa firy? Hein? Zany dia olona tsy misy saina mihitsy. Mahafaty antoka anareo zany raha mihoatra andro iray ny volana? Isaky ny mifarana 31 zany ny volana dia tsy hanao nareo? Ha! Toa miseho be moraly be. Maninona no tsy natao raha manam-pahendrena e? Tsy manakaiky ny toroko le izy e. Ny ahy koa, manakaiky ny toroko fotsiny fa efa vita ny tena toroko ao! Kinga voretry nareo mianakavy e! Ny geste amin'io mipoapoaka, ny toeram-pidiovana anefa tsy voadio any akory, ha! Mampiomehy be tsy. Eii samy voretry tsika izao e! Ary aza mifampiteniteny ranona a! Avelao eo fotsiny, misy manao eo foana io. Hay! Io izany ny fanjanana amin'i mama? Mihevitra ny hidingin-drambo indray a! Eto indray aloha a! Tsy misy ho baikobaikoana sy tsindritsindriana izany! Samy mpiafy tsika ny eto! Tairo ze tairina e! Ze rovitra zairina! Eto koa tsy misy milavo lefona izany ry anona a! Nareo izay maivana kely io! O ry reto a! Fa inona ity mankafy ady ambody kabone ity e? Tsepotra be amin'izao ve les enfants? Tsy misy idiran-dry izany e! Lasa miatakatara tsy te hipitihan'ny ra! Aza dia manao adim-borontsiloza lava eo e! Mama anie eo efa manomboka krizy be e! Ny manam-pahaizana ihany io miseho tsy azo alamina io ko! Tsy refesi-mandidy io nisiko. Aa ka ny eto dia fanjakana malalaka ka! Tsy misy hanaiky ho fehipehezina izany eto! Tsy izenareo ny hi-guider ny lohako! Ora akia izay a! Aleo akia ho dioviko a! Ze andro izay ve ry reto dia hifanjevonareo ohatran'izao a! Iza kosa no hiharan'ny havoretran'ny sasany eto e? Hisy ve mivoretra velona avy any amin'izay niaviany any? Tsika mianakavy no hiaritra an'izany? Sanatria kosa aloha! Ko raha madio i anona maninona raha raisina ny borosy dia diovina e! Ao aho fa dioviko! Omeo vovon-tsavony aho hanadiovako azy. Andraso! Ty ki misy a! Mety ty. Dia ento an-dry ny ambiny. Ndry izany ry Viky miantoka savony vaingany a! Oadray! Hatao inona koa savony vaingany? Karamako manadio retsy a! Sa mahafinaritra ndry ilay mifanasa vango mandraparivo ny andro? Andraso ary, vao hividy vetivety aho. Aza mba miahaka ihany hoa amin'ity fiainana ity. Eo dia lozana miady lava eo. Mba be calorie ihany izy roa vavy a! Miaiky aho izay. Sahalan'ireny sakay sy maso ireny. Vao mihaona dia tonga dia mihorakoraka be ohatran'ireny ireny. Tsy ampahafirin'izay ratsiana ny nama ka. Solange indray dia tsy mandany lera amin'izany. Izay ihinanany hanina ihany io. Mody dokadokafako eo nareo dia mipotsapotsaka daholo. Ny ahy ny fiainako mila ankafiziko tsara. Mandalo ihany anie no eto e! Tsy ho laniako amin'ny ady lava isan'andro izany koa ny fiainako. Izao aho mifoha dia misakafo. Mody mandamindamina dia. Miloka avy eo. Ese. Izao aho izao bilangilankina mahafatifaty tsara. Ataoko milamina tsara ny trano. Ataoko izay rehetra mahafa-po an'i Paoly dia izay. Rehefa tsy ampy ny alahatra aho dia mitangiringirika eraky ny tanàna. Aleo reo hifanjevo ho faty eo. Oay! Tsara be reto izany rideau anareo izany e! Ha! Hay nividy lambam-pandriana koa ô! Tsay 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 e! Hum hum! Mba tsara ve akia? Tsara be! Nataoko fanahy-nina mihitsy ny nividy an'ireo. Nahazo ndry ka! Nga dia be nahazo zavatra koa akia! Ary toa tsy hitako. Ndry koa nge variana miloka dia tsy maharaka toe-draharaha e! Misy inona hoe e? Tantarao e dia ambarao! Omaly atoandro nahazo salon kiala. Mody nahaka teo an-tokotany ela be teo aloha ilay izy. Natao hitan'ny olona tsara. Eny e! Natao hitan'i mama moa izany e! Dia nahazo dokadoka be ery. Kivy tamin'ilay rafozam-bavintsika ny tenako. Ataovy matotra akia! Ah! Aza manaiky raha tsy mahazo koa. Efa noteneniko mahintsy pasy. Dia hoe amin'ny faran'ny volana hono. Viky indray aloha ki tsy hanaiky gisitra eto izany a! Izay mihitsy ranona a! Hum! Dia tsy maintsy mandresy ny tolona. Fa le trano koa aloha tena mangirana a! Eo kely hoa mba omeo kely amin'io savoka io a! Savoka? Andraso hoe jereko raha mbola misy ao. Hay ty, ty kia! Ah merci kia! Zay mihitsy nge kia le tsy ahafoizako an-dry e! Dia mba ampindramo briquet koa aloha kia a! Ty dia inona koa no manaraka? Za indray nareo! Io mampio an'io kitay menaka kely io dia ataovy amin'io mirehatra be io. Aa, eo koa tonga dia omena saribô e! Tsy maintsy hangataka indray izao mahita an'io ray gony beako io. Tena manam-pahaizana be ndry a! Aleo aloha akarina asiako an'ilay saribô ary a! Eto aty teny iny haingana. Za no nahazo an'iny voalohany. Robe de grossesse-ko iny. Ao miala ny tanana. Miala ry anona a! Zavatra efa ety an-tanan'olona mbola rombahana ihany e! Nga i anona irery no mila an'itony? Ka za no nahazo an'iny voalohany teo e! Saika haka vola tao anaty poketra ka dia rombahan'ity fotsiny. Eh eh, didy faha 11, peo ze mihahaka! Zany rehefa midororororo be. Tsy misy hoe fa omeo ahy aty iny zavatra ngeza be iny, ahoana ny hitsofohanareo amin'iny? Sa mbola ampiana pasy ao anatiny? Anaty hoa! Dia ataovy izay ataonao ramatoa gisa a! Tsy misy manaiky an'izany eo. Omby ahy foana io. Tsy misy idiranareo ny amin'izany. Efa sasatry ny miaina ilay kozatina kely ity. Tsy mahay manao zavatra hafa. Ny efa eny an-tanan'ny olona ihany no rombahana. Inona koa no mba ho alaiko tahaka aminareo? Tsy ny tavy be io aloha. Efa hoe miala any hoa anaty. Anao aty. Anaty. Hifanjevo eto tsika miany e. Io re olona fa mpisoloky a. Ny efa ety an-tanan'olona no rombahany. Io re olona. Mpangalatra e! Mpangalatra. Anaty. Tena lanaky ny hainandro aho izany ka. Adinoko koa moa ny mitondra satrokako. Ny olona koa tia mifanaretsaka izay tsisy. Ah! Saika mba hoe hijerijery akanjo miporosy aho. Ny azy eo tsinona efa rotidrotika mahakamo mihitsiny ko. Sava re efa taraiky be e. Hum. Aleo aloha mba handeha hijerijery fripy vetivety e. Ary olona fotsiny izy izany an. Oay, ary toa misy olona miady ireo? Andraso hoe ho eny dia sady hijerijery fripy ihany aloha. Mahafotaka be izany lagery izany an! Oadray marina! Loza inona ity hitan'ny masoko? Tsy ny vinanto vaviko indray ve ireo? Ary toa manao adim-borontsiloza? Inona re ity e? Fa mpangalatra avy tany an-tranonareo angaha za e? Izao hita tra-tehaka izao ry Anna! Inona ny azo ilazana an'izao an? Tsy mpangalatra ety an-tsena? Bety, Vika, ahoana izao? Nareo ve efa lany elatra e? Ny vinanto vavinareo ihany io e! Angamba tsy manam-bola avy any dia ny entan'olona no drombahana fotsiny. Inona koa e? Izy no tsy manan-kandoavana dia manao cinéma be eraky ny tsena. Heveriny fa hoe izy irery angamba no mahay miakanjo rehefa misy kibo. Tsy mety izao ataonareo izao an! Aiza ko vorodamba ve ny divana be ohatran'izao e! Sady amin'izay ity ampovoan-tsena ity. Reo nge feno karazan-damba maro e! Nahoana ny iny no tsy maintsy edivana a? Tsy adalaina ary mama a! Ny ahy rehefa tsy mety amiko dia tsy mety. Tsy ahoako na ety afovoan-tsena na afovoan-tanety aza. Eh dia hifampitany eto izany tsika e! Samy misoran-dreny menaka ranona. Eh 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 atsaro an! Zao ny ahy ny teniko an! Ho reninareo, mba mahalalà menatra. Avelao iny lamba ray iny dia samia mamonjy mody tsimoramora. Tsy ze fatim-borodamba no hitondra makaiza e! Efa mba olon-dehibe nge nareo fa tsy zazakely akory e! Ndao hody malaky. Viky! Apetraho ahy iny an! Angaha tany alavitra nareo no niantsena e? Zao ve nama ho masaka tsony le vorivorin-kena? Eo aloha ianao hakako aina kely e! Mandreraka ahy mihitsy ny zava-nisy tany. Lany ve ny henakisoa sa krizy ny vary? Maharenina eo koa ianao e! Tsy manan-tsaina afa-tsy hanina foana. Ka ze voky no maharaky ny namany ko! Za koa velona mba hihinana. Olana goavam-be no hitako tany. Tsy hitako izao izay hanasitrihana ny lohako amin'ny henatr'olona. Tsy hazavainareo koa moa le resaka tsa misy azoko ka! Nanao ny fanaony indray ireo vinanto vaviko tany an-tsena e! Nanao inona tany indray ny saka sy ny voalavo? Nifanenjika? Humm, miady eraky ny tsena. Ah, ny gagan'izao vahoaka rehetra izao e! Amin'io tsy raitra alamina fa may vava avokoa. Koa tsy nampitangoron'olona tany? Izany mihitsy no. Hozy ny olona hoe, reo indray ny vinaton'i mama zety. Amin'io ange ny zavatra idivan'izy roa dia vatom-borodamba e! Tsy hoe entana makadiry na koa hoe fanafody sarobidy, vorodamba! Soa ihany ny anah fa fanambadiana tsy tapa-kevitra. Angamba raha mbola niampy iray ireo a! Hitsipaka tsy lereto ty nareo. Tena akanjo sisa no itafian-damba hoa. Tsy nahajery olona intsony ireto masoko roa ireto, marina mafy e! Mila mandray fanapahan-kevitra mihitsy ny amin'ireo ka. Aleo izany ho any e! Meo aty aloha ilay kaly andrahoina. Taraiky be tsy. Ny kakana ato efa manao tektonika. Aa, tsy efako intsony e! Maninona anefa moa raha atody aloha ny atao laoka e! Efa amin'ny firy ange izy izao ry Prosy e! Sady tsy tiako hoe ianao no hanao an'io laoka io. Hevitra mety koa izay ka! Fa le laoka aleo ny maître nandray an-tanana ny fikarakarana azy. Mamy ity mbola reraka nanao arbitre. Mama indray ve no hamafa an'io e? Avelao re ho fafako a! Efa ho firy andro izay ity tokotany ity no tsy nandalovako fafy e! Loza nareo telovavy miady an-trano sy miloka fotsiny ko! Jereo ange ireto zôridira e! Mafana be koa ny andro dia mora miakatra ny tension. Ny tsy efako dia za vavy antitra ity koa miara-miakatra tension amin'ny ataonareo ko! Mama anie no te hampisaraka an'ireo eo e! Maninona zao raha avela hiady eo fotsiny? Nga izy ity ry nao vitan'izany fotsiny a! Zanaka efa hita fa manao zavatra tsy mety ve dia ho jerem-potsiny e! Dia mba ahoana ny fitsaran'ny olona ahy amin'izany? Nareo ankizy ange no tokony handinika e! Mbola tsy matotra tsara dia miroso amin'ny tokantrano. Rehefa tsy mahazaka onjam-piainana anefa dia izao, mifanasa vangy lava no atao. Ny sasany kosa izany e! Hum, tsy mba za a! Raha mbola miratra io masoandro io, tabataba sy korotan-dava no reko. Amin'io tsy misy mety handefitra. Aha. Asa loatra hoe ahoana no hitenenana anareo vao mba samy ho tonga saina nareo e! Efa madio be eto ry mama a! Eo mba omeo biriky aloha handorako ny fako. Rehefa tena tsy zakako intsony aloha dia handraisako fepetra nareo e! Marina mafy moa o! Hum! Hitsoraka batterie tsy lereo koto nareo o! Izay indrindra no andraisako fanapahan-kevitra, dieny mbola tsy tara. Na ny tokantranonareo aza ahiako ho rava ho azy. Ny fihavanantsika koa ho potika tsikelikely. Handinika tsara aho aloha. Rehefa tsy laitra hanarina nareo, tsy misy azoko atao afa-tsy izay. Hay nareo efa nahatokom-bary sahady? Mba haka vainafo kely eo aloha ry mama hanaovako sosoa maraina. Jereo, izay sahady. Ndry koa aza dia zatra an'ity mangataka mangataka lava ity. Tsy mampivoatra anareo ange izao e! Mba miezaha mahaleo tena. Ataon'ny olona firesaka ndriko. Zay indray mama izay. Oay! Efa eto ihany aho dia mba haka sira kely aloha. Nanana ihany aho fa lany ny anay ko. Sira ange tsy mba fangataka ry Solange e! Iny ny tsiron'ny tokantranonareo. Aza atao tapaka sira izany ao an-trano. Hum! Te misy vola dia mandehana mividy. Tonga dia le sira iray kilao vidiana. Maharitra anareo ela be izay. Hay! Misaotra ry mama a! Misaotra betsaka. Ary ahoana ilay vainafo? Hividy sira vetivety aloha a! Miverina eo aho rehefa avy eo. Ah, proche bogoche be saosy iny a! Humm! Viky mince monamoron'ny pasy a! Dia ahoana hono retsy a? Aa! Avia aloha mba omeo tanana kely e! Fa lasa aiza ny fanambadianareo e? Maninona raha nareo no mifandrimbona? Lasa nampiady akoho izy e! Hay! Nga iny miverina eo raha tsy alim-be indray izao? Matin-doka mandreraka be tsy. Inona loatra koa no mahazo anareo ry Vika a? Aiza ko eto ankalamanjana be eto namoly vorona? Aa! Ka eto izany mila aseho hoe sipa mahavita ny aty e! Tsy voatsindritsindrin'izay miseho ho henjana. Ee! Hitako moa i mama ny kiviko, sahalan'izany ilay fomba fijery. Tssy! Ezy! Nenareo iny efa manao krizin'antitra e! Za indray ry prosy a! Tsy manaiky lembenana izany eto aho. Eto ange ka fanjakana dangodango be e! Ny tarigetra dia hoe noeraoera tsy maintsy mandeha e! Ao! Dangodango tokoa moa izany ko! Jereo, an'iza koa izao ireto kira trondro eraky ny bassin ireto? Lasa malany be ny tanàna. Izao ko! Izao ny ataon'ny manam-pahaizana. Io izany dia hoe ze ray drodroka e! Tsy mety ry reto izao ah! Hitondra anareo ho aiza ity faninanana mantsina ity? Vao may lasa miaina be ny taham-pahavitrihako hanambady. Zao ve no ataonareo vehivaviko? Humm ka ze ataonao e! Ianao ihany no antitra ampitsanganana eo ko! Ary mandana mandeha rehefa tsy hanampy. Eo no manalokaloka sahala amin'ireny razana tsy hita ireny fotsiny. Humm aleo hikisaka tsimoramora ka! Ianao toa tsy mety lany bala. Mba maharitra ihany rapasy a! Tsia. Tony angamba ramatoa ry mbola manonofy miteny, raha marary midelira, raha maty mbola manangatra mba hiteny Hum! Lasa mandeha any ity raprosy a! Lasa e! Lasa hoa! Sh! Manamaimbo sekitera aty fotsiny. Humm! Ah! Maka orona be akia izy izany a! Hum! Akoho kely akia io a! Nendasiko nataoko mikarepoka be. Satria namono vorona ny sasany fakomaly dia namono koa ny namana humm Tsara akia fa tohizo ny ezaka. Mangina eo koa ndry e! Ze tiako ny ataoko, fiainako io. Za ary ve maninona e? Mba maneho fanamarihana kely fotsiny aho. Alefa foana, alefa foana fa za tsy miala amin-dry izany. Ndry sahala mifetsy be ka no sady mahay atsy no mahay eroa. Za indray kala dety be. Ha! Ary hay ndry namoaka fitoeram-bilia tsara tarehy be ohatran'ity e! Mpanakarena akia nareo ka! Io ve ki tsy lafo be? Jereo koa ny lamba latabatra. Dedy koa tsa mividy zavatra tsa valery zany a! Manjelanjelatra soa ki ny tokantranonareo. Dia za koa aza atao an'izany dety be zany. Madame Odette zao hainareo tsara ny manaja azy. Hay ve e! Asongadino tsara aloha le mampanakarena an-dry. Mitaky zesta be dia be anie le fiantso hoe madame e! Hum! Ohatray, nareo ki misy hafitsoka ka! Zay ny lalana napetraky ny fiarahamonina ko! Raha samy Pascal ihany izao a, rehefa metimety ianao dia ataon'ny olona hoe tonton Pascal. Tsy dia afaka dia basy e! Io koa izao Paoly, raha tovolahy mba hoe nijoro tsara izao iny a, hajain'ny olona hoe Monsieur Paul, na hoe Zoky Paul. Izy rodana be dia tsy tana intsony fa hoe Rapaoly! Miaiky koa aho izay. Tsy ndry ihany ve mpikarakara an'i Paoly ao e? Nahoana izy raha atao metimety? Ny an-tanana no tsy misy anaovana azy metimety. Mba misy ahatoraka ihany izy a! Ndry ny mandany ny vola amin'ny lokako. Sy histoire lava be zany e! Ah! Masaka akia izy izany a! Tairo akia za mba omeo kely a! Kely fotsiny mba hampidinako an'le ron-dravimbomanga be anay ao. Loaka anaty vilanin'olona avy dia hitanareo angatahana hum! Eo moa kia! Hay io amin-dry koa mbola misy ambiny le mampatsirotsiro rony ireny, eo kia io mba ho anah mba hampatsirotsiro an'le tabaka an-trano be ako ao a! Forme grave amin'ny hataka. Manendy zavatra ange mince zany aho e! Aleo he tazaniko eto. Naheno ahy nanendy an'ilay hena kely teo zao io a! Io tsy manaiky gisitra izany mihitsy. Mahita an'izay manendy tabi sy tongolo. Aiza e! Aza mbô donto ihany hoa amin'ity fiainana ity. Tsy hainy akory hoe hena kely fefany ange no nendendasiko teo. Mba hampatsiro an'ilay anana be ho atao aminy. Ase e! Zao rehefa miakaka no. Oay! May variko marina! Andraso vonjena malaky. Lozako mitsikilo an-kala mince! Aiza moa ilay fibatam-bilany teo? Aha, aiza koa ary ilay izy teo e? Ito eny. Loza marina! Very daholo ilay rano iray zinga be. Hisy ra eto ny any. Tsy ho voaozona hatramin'ny taranaka fara aman-dimby. Mila miomana ndry ry Dety a! Tena olon-doza tsy vanona, tsy matahotra an'Andriamanitra. Andro mazava be io, tsy tahotra tsy henatra akory manondraka rano anay he! Dia hifanao toetran'alika zany! Mba azafady re a! Angaha ary iny fananiko e! Ko raha tsy vitany azafady izy tiako! Oadray! Mitady inona ankoatry ny azafady koa nareo e! Sa hoe hisy hifona sy hilela-paladia ao? Sauvage-n'olona sady manandrify ny fandriana anay mihitsy! Tsy hay intsony izao reny na ranon'inona na ranon'inona! Efa manao tsinontsinon'olona mihitsy nareo ry dety be a! Nga ihany na raha hoe ao ambony rihana dia miseho amin'ilay sahala amin'inona? Efa nanao azafady ahy e! Tsy hitako intsony izay hoe ho atao ankoatr'izany. Akapohy amin'ny tany ry anona ny lohanareo rehefa tsy faly a! Tsy faly aho ka! Tena tsy faly mihitsy! Ary hahita vehivavy i anona ny any a! Miandry anareo aho e! Tairo fa samy be kibo izao ihany! Tsy misy hanaiky ho resin'izay taolan-katsaka eto. Humm dia ho potseriko ny taviny ihany nandroany. Aleo hiparitaka eraky ny trano. Tongava raha mafy be e! Tsy olana izany! Efa vonona tsara izany! Iny ary tatazo! Mitady ahy mihitsy! Ndao ary! Fa tena mihevitra aho hoe tsy hahasahy hiady izany ity! Ity volon-doha be ity mihitsy no hitako Ay! Maty ny voloko ry Fananako Tete! azy ity androany. Ary aleo noho ny teny ho tsongoiko be mihitsy! Maty mama! Ha! Mitady ahy mihitsy ity a! Tena tsy manaiky ilay sobika be ity. Dia ny tarehan'ity indray ary no mangotraka an'izany. Kay kay kay! Atosiko mitady koa no mety amin'ity. Lasa mitady hahazo hery be tsy amin'ilay mamikitra. Inona ity? Hay! Maty aho. Ary maninona raha tsy manosika be ohatran'izany e? Hay! Hay! Loza marina. Fa maninona koa izao raha tsy sintomina ny olona e? Zao lasa miara mianjera. Any dia mialona teo amboniko teo ihany ka! Hay! Jesosy ô! Maty aho! Ka za koa ary zany mba tena marary be ko! Tena voadonan'ilay latabatra ny lamosiko. Hay! Ataovy aloha izay ialanareo eo amboniko eo afatsy! Voatsindry mafy be ny kiboko! Lasa marary be! Ka tsy, ka tsy tafa. Ataovy aloha e! Tena tsy vitako hoa ka! Marary be koa nge ny kiboko e! Ataovy aloha izay fomba rehetra ialanareo eo amboniko eo a! Tena tototra tanteraka nge izay mianaka kely e! Ah, aleo ary ah! Kay! Aiza misy azoko amikirana anefa e! Ao e, io! Mitady amikirana aho io! O leretsy a! Angaha mety mode silence indray le combat e! Toa tapaka tampoka. Sa nisy délestage ve? Ohatray, fa inona ireto mahazo e? Navadika dabodaboka party nga izy ity e? Amin'izay le ngeza be indray no ambony. Eo akia mba hareno aloha. Ampio akia izay a. Tsy mahita mikirana aho dia tsy afa-mitsangana ange e! Aleo aloha asiana selfie kely. Tahian'Andriamanitra moa kia. Tsy misy atao souvenir akia. Ao. Maty ato ange kia izay mianaka kely e! Calme fa inona ary ity? Ny ady tsy nahatsiaro hoe hay moa samy mavesatra, zao lasa mitondra takaitra hatramin'ny zaza ao am-bohoka. Hita ndry, avy adio hiala eto amboniny aloha aho. Ao, ao akia ataovy moramora. Ok aloha fa mbola malemy mivesatra. Avadika maka aty indray izany ndry. Ao, ao ary. Kay! Atao mavesatra be! Sady miainga moramora, moramora ndry ka! Lasa marary be ne vatako e! Kay! Tena mavesatra be nareo izany ka! Ao! Ao! Zay! Viky no hareniko voalohany. Amin'izay mba tsika roa no mampiarina ny tety. Ao! Moramora akia! Hay! Maty aho! Marary be ny lamosiko. Mbola mety homehezana ihany ve kia nareo? Ahoana kosa izay no tsy homehy e? Angaha maty carte mère tsy homehy amin'izao? Ndry zany zao le hoe biscuit kely voahitsaky ny bulldozer. Mbô haingana moa kia. Misy misy marary tena misy marary kay tena marary kia kay. Oadray kay. Fa misy inona? Ry lanitra ô! Ary toa misy raha be dety. Aleo aloha hiantso an'i Mama Raims. Tsy narenina akory ilay olona. Lasa nitsoaka fotsiny ihany ilay adala be iny. Eo kia, eo kia mba ataovy mipetraka ah. Marary ka. Tena, tena tsy vitako intsony. Ah, ka andraso ary aloha e. Za koa nge kia mba marary e. Eo ary miherena moramora aloha ndry e. Zay! Ay! Inona koa ary ty mihika be ty e? Ka misy zavatra mandeha be ato amiko. Ah! Tena marary be zava-doza. Inona re ty ry lanitra ô? Ambulance, ambulance ô! Ambulance! ry Solange e! Ora fisakafoanana anie izao e! Vonjeo! Vonjeo! Misy inona? Iza no mila vonjena? Aa, mitonia mihitsy aloha ndry e! Mitonia dia hazavao tsara! Ny anah aloha tsy ho zaraiko izany ny variko a! Toa mitady takarina be fotsiny eo. Loza hoa! Tena mila vonjy! Zao dia zao! Inona ary ity e? Ho teraka tsy le ireto ty ndry ny farany? Mipetraha mihitsy aloha dia hazavao tsara inona le olana. Humm, cinéma daholo io e! Tsy misakafo atoandro indray dia manenjika aty. Tsy misy adalainao amin'izany aho a! Mba marenina koa re ry Prosy a! Humm, zany ko! Nenao ty koa aloha dia mbola ho fatin'io hatendanao io mihitsy ianao e! Ataovy foana io maty an-kanina io. Solange a! Inona ilay mila famonjena a? Reraka be aho sady sempotra be. Mba ameo, mba ameo. Io ny anareo ry mama a! Izay ilay noteneniko. Sesefako any am-bavanao miaraka amin'io vilia io vary io a! Aza mahay mihaino eo foana. Manefika be aho. Rano. Mba ameo rano aho mama a! Mama a! Rano a! Rano any a! Sao ty fetsy be eo. Avy eo dia hoe ampiana hena kely. Tsisy hoe! Marenina hoa prosy. Ao, ty sotroiny rano dia mitenena miadana. Maninona nefa ny mihazakazaka e? Tsy mety amin-dry ange izao mihazakazaka izao e! Efa hoe maika hamonjy vary atoandro. Ny vary efa 800 ny kapoaka, mbola mitakarina ihany tony. Ao, teneno amin'izay retsy a! Prosy efa tsy avotra tsony io. Tety sy fika avy niady. Taiza indray ny niady? Vohidy any amin'ny fokontany ve? Tsy izany ka. Aza miditra amin'izany nareo e! Avelao io famono faty ao. Mila jerena koa hoe iza no tena mafy be. Henoy aloha mifamono ry zareo dia ohatry ny mandeha raha zany. Zany ve? Zava-doza ange izany e! Aa haingana ianao ry Prosy a! Malaky! Humm aleo aloha mba lany ny variko e! Latsaka foana io rehefa androny. Calme nareo. Sao vaky eo ne ny ranon-dohany e! Aleo aho tonga dia hiantso taxi e! Dia ianao mibata azy midina moramora. Mandeha ny fotoana fa mitsangana ianao e! Na banidin'ny tsam ara ve azaka ny dedy be e! Nivadika olana koa le problème ka! Aza dia mitaredretra moa ry Prosy a! Ndany nareo tonga dia mandeha. Manaraka moramora ato afara aho. Torovana be koa ny tenako iray manontolo izany ka. Henjana iny androany iny ka. Tena mbola tsy nisy ohatran'ity tao anatin'ny 60 taona. Ny tena efa antitra, ny vinanto niara-teraka. Ah! Kely fotsiny ny elanelan'ny azy roa vavy. Tsy araka teto ny fivezivezena. Hum! Dia tena hoe niandry tafika tokoa. Saika tsy vita moramora ny nitondra azy roa vavy akaty amin'ny hopitaly. Amin'io sarotiny be avokoa ireto izy. I Dety mbola tsy tokony ho teraka. Latsaka tsy fidiny ilay zaza. Asa hoe ady inona no nataon'izy roa vavy tao. Soa aloha fa efa fito volana ny kibony e. Mba azo nateraka soamatsara ihany ilay zazakely. Humm. Tsy reko intsony izany ny tongotro. Mba nisy an'i Prosy nanampy ahy azako. Raha tsy izany, zava-doza no nitranga. Ee, efa ho avy koa ny vadiny avy e. Mba haka sasatra kely aho aloha. Rahariva aho miverina. Andraso mihitsy aloha hiteny an-dry zareo dia handeha ka. Mama, mama ô! Mba andraso aho. Zay ndry ko vao tafatsangana tao. Tsy vitako intsony nanenjika anareo omaly. Reraka nihazakazaka gauche droite aho. Efa nanahoana izy roa tao? Efa teraka hono ozy Prosy e? Mafimafy iny nihazakazaka omaly iny an! Neny Dety saika tsy tonga taty amin'ny hopitaly. Saika teraka an-dalana. Vao vita kely ny fikarakarana an'i Dety, efa nitabataba be indray Vika. Mazana ange hoa zany e! Fahasoavana be izany nahazo zafikely roa be izao. Dia ny zanak'i Dety izany natao ahoana? Nampidirina couveuse-ko. Mbola tsy tokony ho teraka mihitsy izy. Fa toa hoe voadona tao amin'ny kibony sa ny lamosiny dia ni-provoquer-na. Izay no nambaran'ilay rasazy. Ah! Ka ambony ambany anie izy roa vavy no tratrako tao e! Efa troisième guerre mihitsy no nitranga tao. Manaotao foana ange nareo rankizy e! Aiza ko olona efa be kibo be anakiroa ve dia mbola mahita an'izay hiady sy hifampitolona ambony ambany? Efa tena mahay ry zareo ko! Ary hono an! Ndriko hitsidika ve sa hoe ahoana? Za io mantsy dia niodiko. Mba haka sasatra kely aho aloha. Rahariva aho miverina indray. Sady hitsidika aho no hisafo koa. Ny ahy koa mantsy mahavesabesatra be ny tapako ambany. Efa hatry ny alina aho izao no narary fa dia niavy fotsiny. Nareo reto koa ve dia tsy misy mahay datin'andro na dia iray aza e! Marina mafy tsy ho teraka koa ikalakely ity e! Jereo f'efa mibakabaka be ery. Andao tsika sy mama mba hiverina any amin-dRasazy e! Ndao indray ary ko! Amin'io tsy mba mailo akory. Tokony tonga izao dia mba nitondra fitaovana. Ka za ve nanam-po hoe fambara ho teraka izany e! Aleo fa rehefa teraka aho dia mindrana any amin'izy roa. Any amin-dry zareo ve dia tsy hisy hindramina? Solange a! Zaza voalohany ve dia zavatra hindramina no andraisana azy e! Sao kosa dia mba tsy rariny e! Aa, andao aloha ho any amin'ny rasazy dia io hita eo avy eo. Sy nareo aza memena be eo e! Ny olona ato efa marary. Mihidy vazana fotsiny. Miendrika hadalana nareo tsinona ko. Nanana 9 volana hanomanana fiterahana, tsy hita izay natao. Aa, tena tsy rariny mihitsy izao ataonareo izao ka. Ahoana mahitsy moa izany ry Saul? Nareo sy Paoly no nahazo fahafinaretana dia ny tenanay mibotsy. Zaza niraisana anie io e! Mamenatr'olona izao ry Solange a! Aiza kosa ry nao na dia tapa-damba iray aza dia tsy misy a! Nataon-dry koa aiza ny vola tokony hanomanana fiterahana e! Nareo koa raha mba himenomenona a! Mba mifalia aloha mbola niampy ihany ny zafikely e! Tsy mety kosa izao a! Ataoko mahita iny Paoly iny raha tonga eo. Vola be anie vao azo io zazakelinareo io e! Tsy vola rangahy rangidina ve ry nao, lozana manahy vary, miloka, mifosa sy mitakoritsika eraky ny tanàna. Nahoana no manao akinanga ohatr'izao e? Oneranareo sy Paoly daholo izay laniko rehetra teo a! Eny fa na dia ny raimbilanja aza. Mba ataovy solon-dropatsa moa ireny ry Prosy a! Ao fa onerako ny volanao ry Prosy a! Rehefa tonga eo kosa anefa Paoly a! Tiako raha mba mifanazava kely tsika telo ry Solange a! Manala baraka izao ataonareo izao marina e! N'inon'inona fahasahiranana an! Tsy azo atao ambanin-javatra izany ny zanaka e! Sitraponareo mivady ange no nampisy an'io zaza io e! Amiko a! Saul mahitsy ny diso e! Mety manome vola ihany Paoly fa akepony sy lokany fotsiny. Tsy misy an'izany tamiko ry mama a! Dia nankaiza kosa ara ny vola e? Sa tsy manome vola an-dRiko tokoa Paoly e? Aleo ary fa hifanatrehana izany. Saika tsy hiditra amin'ny tokantranonareo aho, saingy diso tafahoatra ny hitan'ny masoko. Tsy haiko ny ny hikipy amin'izao. Ialako tsiny be dia be amin-dRiko. Ataovy mahita mahitsiny ry mama a! Efa afa-panatsara nareo telovavy, efa ho roa volana kosa izay ko. Diso afa-pana ndray ary ko. Ary inona ny ampanantsoin'i mamanay? Nga misy olana? Zay aza mbola tsy ary niady akory ko. Mety mbola hiady izany e! Hum. Tsy possible hifamela heloka sy hifandefitra? Tsy tiako ireny nataonareo ireny an! Atsaharo manomboka mason'andro anio ireny. Aleo tsy any roa tsy any telo mihitsiny. Mino aho fa mazava tsara izay an! Izay eo ihany fa misy zava-dehibe ampitaiko aminareo telo vavy e! Za ry mama mbola tsy niady tamin'iza n'iza izany a! Niezaka nampihavana aza no nataoko. Tohizo fa tsara izany e! Ireo mpiady koa efa afaka iny ny maharatsiana. Eny hoa, hisy fandaminana kely apetrako. Efa hain'ny vadinareo izy ity saingy tsy navelako nolazain-dry zareo aloha. Tiako hoe izaho no hiteny azy aminareo. Ee, sahala amin'ireny mpitsara hamoaka didy ireny koa tinareo ko. Tsy didy no avoaka ka, lamina kosa anefa. Ento ny tenin'i mama dia samia tsika mangina avokoa e! Ny bandy kelinay koa ity efa mila vanona. Zao an! Hitanareo moa ilay trano ery Antsaronenana? Misy rihana roa ny trano eny an! Mbola tranonay sy tompokolahy koa ny eny. Ka zany ve tsy eny akaikin'ilay ipetrahan-dry Pera? Ie! Tamboho iray no manasaraka ny trano ao. Maninona eny ry mama? I Vicky sy Solange mandeha mifindra mipetraka eny. Haa ndray! Fa nahoana kosa moa? Samy niady teo ihany ve dia izahay no tsy maintsy mandeha ry mama a! Efa hoe izay aloha ny fandaminana dia mbola inona ihany koa ny an'i Vicky? Za aloha no tsy niady koa ry lasa mifindrako. Nareo roa vavy daholo izao no fototro izao. Aza maika e! Dety mifindra fa midina ao ambany. Asiako mpanofa ao ambony. An dray! Dia ny mpanofa indray kosa ve ry mama no hiakatra any ambony? Amin'izay mba tondrahan'ny olona rano avy any ambony koa e! Hahita tsara nareo amin'izay. Mety be kosa izany ry mama a! Eo akia nareo dia faly amin'ny fahavoazan'ny hafa fotsiny. Ny misy anareo tsy hitanareo akory hoe tany lavitra andriana be. Very ihany ny antsika e! Tsy lavitra andriana izany eny e! Efa mandroso be ny tanàna eny. Eny kosa anefa tsy misy quartier filokana a! Misy izay ilainareo rehetra eny. Eny kosa ve ry mama tsy ambanivohitra be a! Tsy mety mihitsy izao. Izy mivady ve no miady dia ny ankizy no voatsipatsipaka? Hum! Nareo aza mba tafiaraka ihany ko! Za aza ho tsindrin'ny mpanofa ao ambony. Fandaminana fotsiny izany fa aza raisinareo ho tsy fitiavana e! Betsaka loatra ny lesoka hitako tamin'ilay nareo telo miara-mipetraka. Efa niezaka nananatra anareo foana aho. Ok nareo mba hahay handray lesona. Mba matotra amin'izay rankizy a! Efa reny nareo izao. Asehoy hoe reny modely. Lasa ny loha malemin-janakareo indray no hikatona lohan'ny nenareo. Fa maninona kosa moa zay zany ry mama dia atositosikareo a! Mahantra hono tsika akia a! Jereo moa izany fitsaranareo ko! Avy aminareo telo ihany no fototr'izao fanapahan-kevitra izao. Solange a lavitry ny ghetto any. Amin'izay tsy mahita olona hilokana intsony. Mety hahay hifehy tena sy hitantam-bola izy. Tsy te hahita an-dRiko reny nihataka tsony koa aho. Ny amin'i Viky indray, ny hava-tiana tsy iaraha-monina e! Tsy efako ity vao mifampikasoka dia mirefotra ity. Efa antitra aho ve mbola hanao tribonaly anareo foana? Hum, nareo kosa miangatra e! Miangatra maninona? Maninona ny dety be no navela eto ihany? Io foana ange ry mama no be fialonana lava teo e! Tsy mahay mandefitra mihitsy. Aza dia be zizo nareo e! Mahasoa anareo izao matoa nataoko. I Dety ah nahidiko ambany, amin'izay mba mahatsapa tsara izy hoe manahoana le ambany rihana. Tena hoe nandrasan'i mama kendry tohana ange zany zay e! Ohatran'ny hitako eto sahady. Dia efa neken'ny fanambadianay avy izany izany resaka izany? Efa neken'izy telo lahy soamatsara e! Samy mikatsaka an'izay hahasoa ny tokantranony io. Ny marina kokoa, tsy tsara ampiraisina toerana nareo e! Tsy adala akory ny Ntaolo raha niteny hoe havan-tiana tsy iaraha-monina. Misokatra midanadana ho anareo kosa anefa ny varavarako e! Very aho kapoaka kely fihinanako. Mandreraka be koa izany. Efa nefaiko tsara ny adidiko tamin'ny nampifana anareo telovavy an! Amin'ny herinandro nareo no mifindra. Samy zanako nareo, tsy misy tombo tsy misy ala akory. Te ho avy ihany koa izaho no mpanofa trano amin'ny herinandro? Milamindamina ery mama zety zany a! Mba tonitony re ny tanàna e! Asa mba nanahoana izay izy roa vavy ihany izay ko. Norme be kosa aloha le lanonana apetsaka e! Zany e! Zao ko, mba mihena ny mpitakarina. Enao koa izany dia hanina foana. Za aza indraindray malahelo an'ireto zafikeliko ko. Inona no manakana anareo tsy hitsidika any e? Zany eo ihany fa za manana vaovao tsara be ho an'i mama. Ie, mihaino anao aho. Inona hono no vaovao amin'ny prosy? Tapa-kevitra ary mama. Tapa-kevitra ahoana koa? Ampiako iray indray ny vinatin'i mama. An? Ny ahy le any efa misy zanany dia tsy azo avotsotra intsony. Ah, dia ahoana izany? Efa voadinika tsara ny amin'izany e? Calme! Efa masaka sy tsara petrapetraka. Hevitra tapaka ny ahy a! Za mila vehivavy amin'izay. Dia iza ary hono izato vinantoko vaovao e? Norme be hoa! Efa nataoko amin'ilay tsy be resaka ireny. Inona moa no idiran'ny resaka amin'izany? Amin'izay nge dia tsy tia miady e! Dia iza hoa e? Maika ny hahalala azy aho. I Grity re ry mama a! Grity gargotte ve? Ie! Grity be e! Or prosy a! Tsy efa zokinao be ve iny e? Iny re efa matotra be a! Andrikako io. Tsy maninona iny, sady iny hoa tsy dia be resaka loatra. Tsy misy miady amin'iny eto. Ry lanitro, na dia izany aza ve e! Grity be ange ka moana sady marenina e! Raha tsy izany ve izy tsy miala eo amin'ny kesin'ny gargotte eo mihitsy, ny havany mpandray olona? Tiako ahy izany ry mama a! Any indray ry prosy! Amin'izay nareo tsy sasatry ny mitsara ady intsony. Iny izay tenenina azy a, dia arahany. Mora bakiona kely iny. Tsy hahita ady izany mama amin'iny. Aleo aho hangina ka tsy hiloa-bava e! Raha miteny aho dia hiteniteny foana. Efa lehibe nareo ankizy ka ze mety aminareo atao e! Oay! Inona koa ty mahazo anareo e? Sa lany charge ve nareo zany? Mama! Mama! Eh! Mama! Mifohaza hoa! Iza no hikarakara ny raharahako raha torana eto nareo? Ahoana koa ary ty? Misy afokasoka kay aty am-paosiko aty, ao asiana fofona vanja dia mora mahatsiaro. Mama! Mama! Mama hoa! Io, io eny fa nahatsiaro. Ireo vinanto vaviko. Aza mbola kivy aloha ry mama a! Ouh! Aleo entina any amin'ny doko ity sao misy fil tapaka any ho any. Andraso hiantso vonjy vetivety aho aloha. Ireo vinanto vaviko. Nosoratan'i Njarasoa Mioralalaina Patricia. Novelomin'i Taina Nantenaina. Niaraka tamin'i Vantsoa. Anjariliva. Ony Mihajanirina. Ary Salohy. Tovo Razanamamonjy sy Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanantontosa.